Mba ahazoana traikefa tsara indrindra dia jereo amin'ny telefona na takilaka ty horonan-tsary ty. Ataovy ambony ny résolution, mitsangana ary atodio ny findainao hijerenao ny manodidina. Ireo vondrom-piarahamonina amin'ny tany andalam-pandrosoana toa an'i Madagasikara no tena hiara-ny fiovaovan'ny toetrandro ka samy tandonin-doza ny fivelomany sy ny fanjarian-tsakafo. Manoloan'izany, ny Organisation de soutien pour le développement rural à Madagascar, mpiara-monina amiko amin'ny Fondation Aga Khan dia niara-niasa tamin'ny mpamboly madinika eo an-toerana mba hamolavola vahaolana hampambolena vaovao sy mamerina ny tsiron'ny tany. Tsy vitany hoe manamafy ny tsangy amin'ny fiovan'ny toetrandro ao amin'ny fiarahamonina izany vahaolana izany fa sady mamelona indray ny tontolo iainana manontolo. Anisan'ny fanavaozana toy izany ny rafim-pambolem-bary zanatany. Ny rafitra zanatany dia manome laharam-pahamehana ny fahasalaman'ny tontolo iainana sy ny famokarana vokatra maharitra ary manatsara ny fahaveloman'ny tany sy miaro ny ala amin'ny alalan'ny fampitambarana ny fahalalana ny mpaharazana sy avy eo an-toerana amin'ny fomba fiasa fototra amin'ny pirofo. Ny rafitra dia mifototra amin'ny fitsipam-pambolena fito mitambatra, famafazana amin'ny vantana, fitambaran'ny famafazana sy ny fihodinana, onitra vilona, famokarana akora voajanahary sy araka alitao eny an-tsaha, fampiasana tany kely indrindra, fampidirana ny fiompiana sy ny agroforesterie. Miara-miasa amin'ny tantsaha ny OSDRM mba hanampy azy ireo handray ireo fitsipika ireo amin'ny fombany manokana ary ampirisika azy ireo hanohy ny fanavaozana. Nanomboka tamin'ny taona 2024 dia nahita fitombony vokabary sy fanatsarana ny fahasalaman'ny tany ireo tantsaha izay nampiasa ny rafitra zanatany. Mampiovaova ny vola izy ireo, manena ny asa ary mampitombo ny fidiram-bolana. Salama kokoa izy ireo. Ny rafitra zanatany dia manoro lalana maharitra makany amin'ny fanjarian-tsakafo, manatsara ny sakafo ho an'ny mponina marefo ary fampitomboana ny fidiram-bolan'ny tokantrano amin'ny alalan'ny fampiasana akora fototra eo an-toerana sy ny fanatsarana fahombiazan'ny fampiasana loharan-karena. Ny fampiasana vokatra simika manimba toy ny famonoana bibikely na zezika dia midika fa mihinana vokatra ara-pahasalamana kokoa izy ireo, manana olana ara-pahasalamana vitsy kokoa ary tsy dia mandamy vola amin'ny fitsidiana ara-pitsaboana. Satria voafetra ihany ny fitaovana maitso ho an'ny zezika sy masom-bolo azon'ireo tantsaha dia nampiditra rafitra masom-boly, mihodinkodina izarana sy anodinana masom-boly izy ireo. Amin'ny alalan'ny fanaovana agroekôlôjika toy ny rafitra zanatany no hanehoan'ny tantsaha eto Madagasikara ny fahafahan'ny fambolena, mamerina ny tsiron-tany, hamelona ny fiarahamonina sy ny tontolo iainana, mba tsy hivelomany ihany fa hiroboroboany ihany koa. Ankehitriny, ny voam-bary tsirairay dia mirakitra fampanantenana ny ho avy ara-tsakafo maharitra sy azo antoka kokoa.